Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Fony mbola zazalahy kely ny Albert Schweitzer dia anisany zavatra nahafinaritra azy indrindra ny mandeha mijery ny tsangambato anankiray ao amin'ilay tanàna antsoina hoe Colmar. Io tsangambato io dia tsinona fa sary mampiseho olona mainty avy ao Afrika. Ilay mpanao sary vato malaza antsoina hoe Bartholdi no nanao ity tsangambato ity. Ity lehilahy malaza ity ihany koa an no nanao ilay tsangambato ny fahafahana izay hitantsika a New York. Araka ny filazan'ny Albert Schweitzer dia ity sary olona mainty hitany tany Colmar ity no hitany fa tsara indrindra tamin'izay tsangambato nataon'ny Bartholdi. Tena nahatsiarova ny fahorian'ireo tompontany afrikanina ny fijeriny an'ity tsangambato ity. Ny fijeriko an'ity sary ity fombola zaza hoy i Albert Schweitzer no tsy nahatafandriamandry ahy raha tsy tonga misionera nankany Afrika. Mba fantatrao, anisan'ny lehilahy malaza indrindra amin'ny misionera frantsay ny asa tany Gabon i Albert Schweitzer. Ary ankoatr'izay dia sady dokotera mpitsabo izy no mpitandrina ambony momba ny filozofia sy ny mozika. Antaonany marobe ihany koa no niasany tany Lamberene any Gabon mba hitsaboana ireo boka amin'ny faritra io. Izany hoe ity misionera sy dokotera malaza ity dia vokatry ny fahitako ilay tsangambato. Ho antsika manarak'izao fandaharana izao, move ny zavatra jeren'ny masonao na enon'ny sofinao na ataon'ny tananao mba mampitodika anao hiaraka amin'Andriamanitra ve izy ireny, sa vo maika anadinonao an'ilay Jehovah mpahary anao? Anjaranao no mandiny tena, fa izao no afatra ho anao. Na inona na inona ataonareo dia atao vovoninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany. Koritianina voalohany toko fahafolo ny andinin'ny faraika amby telopolo tapany faharoa. Sakafo mahasoa, mahasalama, mahavelona, atolotry ny feon'ny fanantenana. Falmerabantsika indray isika izay mpanaraka tsy tapaka amin'ny fandarana sakafo eto amin'ny AWR, ny namanao Sabina Rakotondranaivo. Androany indray ntsika dia jery ny antsoina hoe pancake, fanamboarana izany pancake izany. Ainareo ve ry mpiany malala ny mahasamihafa ny crepe sy ny pancake? Ny krepy dia fisaka manify afaka asiana zavatra ao anatiny, izany hoe afaka forotra izany, dia mety hoe masirana mamy ohatra ny hoe totikena, saosy, legioma, konfitura, shokola sy ny sisa no atao amin'ny krepy. Fa ny pancake kosa indray a dia matevina, misy miteny hoe tapitsatroka ny anarany. Tsy afaka forotra ny pancake fa rarahana saosy eo amboniny, mety hoe saosy shokola, konfitura, saosy tsaramaso, hena, totikena sy ny sisa atao eo aminy. Inavy ary ny zavatra ilaintsika amin'izany: lafarina roa kopy, atody roa, levure chimika roa sache, siramamy telo sotro, sira ray tsongo,
ronono a ray kopy stapany, dibera na menaka rosotro, menaka na dibera ampy anendasana ny pancake-tsika. Dia verintsika indray ara zavatra ilaina. Lafarina ro kopy, atody a ro, levure chimika ro sachet, siramamy telo sotro, sira ray tsongo, ronono ray kopy stapany, dibera na menaka ro sotro, dibera na menaka ampy anendasana. Dao amin'izay arintsika irosa amin'ny fanaovana azy. Alaina le atody a de kapohana miaraka amin'ny siramamy ary ilay sira ray tsongo teo. Afangaro a ny lafarina sy ny levure, atao anaty baolina izany, da arotsaka ao anatiny a ny atody a no kapohana. Arona mba efangaro tsara aloha. Rehefizay a de arotsaka indray ny ronono. Atao tsy kelikely a, tsy atao mitsiranoka be loatra. Rehefa mampidina n'ilay ronono zany a de tsy maintsy a mitandrina tsara, so de hoe latsako daholo ilay ronono de lasa mandranoka le paty, fa alefa tsy kelikely zany. Ny mampiavaka ny crepe sy ny pancake koa de zao: ny crepe a somary mandranodranoka, ny pancake a somary a mariadrehatra matevina. Afanaina kely a ny dibera mba halemy, de arotsaka afangaro miaraka amin'ilay a patina lafarina teo. Raha ohatra ka menaka no ampiasaina tonga de arotsaka miaraka daholy, izany hoe aiza ho aiza izany no mandrosaka an'le menaka raha ohatra ka menaka le izy. Rehefa mandrosaka an'le lafarina sy le levura izany ao anatin'le atody sy ny kapohana, de raha menaka le izy a tonga de alefa lay menaka. Raha ohatra ka le dibera le izy a de mbola tsonika aloha le dibera izay vao arotsaka. Alaina ny lapoaly de hosorana menaka kely. Maka sotro be de afatra amin'ny sotro be, izany hoe alaina amin'ny sotro be izany a le paty, de araraka tsimoramora ao anaty vilany, izany hoe somary izany a etsehana kely fotsiny le lapoaly a mba hiparitaka eo amin'le lapoaly le paty. Rehefa mandraraka de tandremana tsara koa nefany mba tsy fisahana be le paty, satria le patina pancake a somary matevina de le izy misy an'ilay levure a, de rehefa misy an'ilay levure izy a de lasa mibotsina. Tsy maintsy hoe mibotsina zany izy fa ny crepe a tsy mibotsina. Jerena tsara le izy rehefa manomboka masaka le ao ambany zany de zay vao avady. Rehefa mamadika anazy a de tsy atao ela be intsony, de le ao ambany iny izany natao ambony. Rehefa mandroso anazy a de afaka aroso amin'izao, ohatrany hoe hohanina amin'izao fotsiny izany satria efa matsiro ihany izy na hohanina amin'izao ary, na rarahana chocolat efa natsonika, na hosorana tantely, na hosorana confiture, na manao saosy a voatabia sy tongolo a, na manao lasaosy hena, akoho, tsaramaso, de iny a no hohanina miaraka aminy. Afaka atao sakafo maraina koa le izy miaraka amin'ny dite na ronono tsotra na ronono soja sy ny sisa. Azo atao ody ambavafo ihany koa. Afaka atao gote a hoentiny ankizy mianatra na mitsangatsangana ihany koa. Tena tsara de hohanina mafana ny pancake. Averintsika kely izany fomba fanamboarana azy. Kapohana ny atody sy ny siramamy.
arotsako koa ilay sira ray tsongo kely teo. Afangaro atao anaty baolina ny lafarinina sy ny levura ary arotsaka ao anatin'ilay atody a no kapohana. Raha ohatra ka menaka no ampiasaina de tonga de arotsaka avy hatrany ny menaka. Raha ohatra ka dobera indray a de atsonika aloha ilay dobera izay vao araraka. Arona mba hifangaro tsara. Rehefaizay a de arotsaka indray ny ronono. Rehefa mandrotsaka an'ilay ronono a de ataotsy kelikely. Tsy atao mitsiranoka be loatra izany a ny paty. Izany hoe raha efa zatra manao krepy izany tsika de matevitevina kokoa ny patina panikaika no ny patina krepy. Hosorana menaka kely ny lapoaly. Afatra misotro be ny panikaika. Araraka tsy moramora ao anaty vilany. Rehefa mandraraka de tandremana tsara le izy a mba tsy ho fisahana. Izany hoe raha ohatra izany ka mandraraka ianao ka lasa mitangorona be ompivoany le izy de somary etsehana kely le lapoaly mba ohatrany hoe paritaka le izy fa paritaka tsy fisaka. Ny panikaiky moa izany de misy levura koa mazava ho azy fa mibontsina izany izy a rehefa azo ny hafanana. Rehefa hita izany fa masaka le ao ambany a de avadika. Ka rehefa mamadika azy a de tsy atao elabe intsony le ao ambany. Rehefa mametraka anazy ambony vilizany a de le mendimendy ao ambony a no atao atsy ivelany. Hoanina amin'izao satria efa matsiro ihany izy. Na rarahana sokola efa natsonika eo amboniny, na hosoana tantely na konfitura, na manao saosy voatabia sy tongolo, na saosy tsaramaso, na hena, na ze zavatra tiatsika ampiarahana aminy. Afaka atao sakafo maraina miaraka amin'ny dite, ronono soja, sy ny sisa. Afaka atao ody ambava fo ihany koa, afaka atao gote an'ny ankizy. Afaka hoentina mitsangatsangana. Ny tena tsara dia hoanina mafana ny panikaiky. Izay indray ary ariavana malala no masaka azo natolotra antsika. Koa mirarisoa antsika mianakavy hatrany ary mirary antsika azo tomana rehefa manamboatra an'ity panikaiky ity isika. Ny nanolotra ny fandaharana Sabiny Rakotondranefa mandrapitafa tompoko. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharan'ny AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'n'ity pejy ity AWR feon'ny fanantenana WR manolotra ho anao feon'ny fanantenana. Fanantenana namanao kalebatra tsikivy ihany izao mitafa aminao izao ro mpiaino namana andeha isika hiara-ndinika ny tenin'andriamanitra mandritra ny minitra vitsivitsy. Ny fanantenana no lohahevitra nasako anao hodinihanana io. Raha vao izany teny izany no re dia zavatra tsara ny tonga ao an-tsaina. Tsy misy tokoa mantsy manantena zavatra ratsy, ohatra hoe manantena fa hidiran-doza. Tsia, tsy ara-dalàna izany. Tsara ho isika ny fanantenana noho izany dia tadiaviny ny olona izy. Ny toerana ratsy misy ny tena no mampaniry zavatra tsaratsara kokoa. Ny marary de te ho salama, ny mahantra te hanana ny ampy, ny noana te ho voky, ny manana olana te ho afaka amin'izany, ny irery te hanana namana. Fiandrasana sy faniriana famonjena ny fanantenana. Ny olona tsy manana antenany intsony izany dia toy ny lakana very fofo eo fovoan-drano ka topatopan'ny alon-drano.
raha mijery ny fiainany zanak'olombelona amin'ny akapobeny isika dia mahita fa betsaka ny very fanantenana, betsaka ny very fanahymbola velona amin'izao andro izao. Mbola misy azo antenaina ve? Izany no fanontaniana ao am-potsy miloka apetraka ny maro. Na dia lasa lavitra tokoa aza mifandrosoana ankehitriny, na dia maro azy ireo fikaroana natao mba hamana ny olana eo amin'ny fiainana, dia mbola betsaka ireny olana ireny mbola tsy ahitana fanafana. Ohatra ny fahafatesana, efa misy fihemanam-pahaizana na firenena matanjaka izay maresy azy io, tsia, tsy misy fanantenana azo antoka avy amin'ny olombelona mety maty. Andeha isika ra-piainonamana hitodika amin'Andriamanitra, hianatra ny amin'ny fanantenanao amin'ny teniny isika. Manana fanantenanao antsika ve izy? Hainy tanterana ve izany? Azo antoka ve ireny fampanantenana ireny? Ireo no santiona ny fanontaniana izay arotsika apetraka ka hitadiavam-baliny eo amin'ny Baiboly. Raha ataon'iray mijery ny Baiboly manontolo dia hita fa afatra mitory fanantenana ho an'ny olombelona very fanantenana izany. Ny teny hoe fanantenana dia ahitana mpandray anjara roa, dia ny mpanome azy sy ny omena azy. Dia mazava ho azy fa ny zavatra fahatelo dia ilay zavatra ampanantenaina. Mbola hodinintsika ny amin'izany rehefa avy eo. Eo amin'ny tontolo misy antsika sy Andriamanitra dia izy no mpanome fanantenana, ary isika kosa no omena an'izany. Ny mampiavaka nyity mpanome ity dia tsy mba nitakiana izy fa tonga dia nanolotra izany, nanolotra famonjena. Tsy isika olombelona ne no nitaky famonjena fa Andriamanitra no efa nampanantena fa hamonjy antsika. Iray amin'ireo lehilahy malaza nomen'Andriamanitra fanantenana ny Abrahama. Nasain'Andriamanitra niala ny taniny izy ka andeha ho any amin'ny tany hafa, dia izao no fampanantenany taminy: dia tonga anao firenena lehibe aho, sady tahianao sy ahalehibe ny anaranao, ary ho fitahiana tokoa ianao. Genesis 12:5. Tsy nangataka na nitaky fitahiana tamin'Andriamanitra i Abrahama fa Andriamanitra no manolo tena hitahy azy. Tsara tokoa ny Andriamanitra ny Baiboly. Tsy ho an'i Abrahama rery ihany ny teny fampanantenana sy teny fikasana nataon'Andriamanitra fa ho antsika rehetra ihany koa. Rehefa tojo olana ianao, na amin'ny lafinina na amin'ny lafinina, dia mitodio amin'ny teny fampanantenana nataon'Andriamanitra. Angony ho toy ny amboara iray ireny teny fikasana ireny, vakio dia averimbereny fa ampaherenao izany. Inoy ty anankiray ity? Antsoy aho amin'ny andro fahoriana dia amonjy ianao aho ka hanome voninahitra ianao. Salamo 50:15. Ny tsara ho fantatra ny amin'ny mpampanantena koa dia ity: na dia nanome fampanantenana izy, dia izao ny fanontaniana tokony hapetrantsika: ho vitany ve izay zavatra nampanantenainy? Olana retiko io satria betsaka ny no afaka mampanantena, fa vitsy no afaka manatanteraka izay nampanantenainy. Afaka manome tokony zana ny ray aman-dreny manao hoe: raha afaka fanadinana ianao dia hividiananay fiarako ity, noho ny faniriny ny zanany mba ho afa-panadinana. Raha afaka fanadinana tokoa ilay zanany, hanambola hividianana fiarako ity ve reto ray aman-dreny reto? Jereo koa ny manjony fifampanantenany mpivady teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vavolombelona maro ny fanome tokony io mandrakizay, nefa firy taona izany mandrakizay izany? 10, 20, 30? Tsy hainy nanatanteraka ny nampanantenainy. Tsy mba toy izany Andriamanitra. Hinoy ny teny nasain'Andriamanitra ny tenin'ny Balama ao amin'ny Nomeri 3:20. Andriamanitra tsy mba olona ka handainga na zanak'olombelona ka hanenina. Moa efa nilaza va izy ka tsy efainy, na efa niteniny va izy ka tsy hotoviny? Vakio ny tantara sy ny Baiboly dia ho hitanao fa marina tokoa izany teny izany. Tsy ho voatanisy ireo pirofo manamarina fa hain'Andriamanitra tokoa izay nolazainy. Andeha hiverenana indray ny amin'ny Abrahama. Efa antitra be izy mivady noho nilazan'Andriamanitra fa hiteraka. Sara vadiny aza moa tamin'izay dia efa nitsahatra tamin'ny fomba mbehivavy, hoy ny Genesis 12:10. Azonao vakina ny antsipirian'ny tantara ao amin'ny Genesis 7:18. Andriamanitra dia mbola afaka mampanantena eo amin'izay efa tsy takatry ny sain'ny olona intsony.
nefa koa dia hainy tanterana izany. Izao no ambaran'ny apôstôly Paoly raha mampatsiahiny amin'ny Abrahama izy ao amin'ny Romanina toko fahefatra andinin'ny fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny faraika amin'ny roapolo. Romanina toko fahefatra andinin'ny fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny faraika amin'ny roapolo. Ary na dia efa tsy nisy nanantenana aza dia nanantena ihany izy ka nino mba ho rain'ny firenena maro araka ny voalaza hoe ho tahaka izany ny taranakao. Ary satria tsy mba nalemy finoana izy dia nihevitra ny tenan'izay efa ohatry ny maty fa efa tokony ho zato taona izy sy ny fahafatesan'ny kibony Sara, ary tsy nianahana ny amin'ny teny fikasan'andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy fa nampahereziny finoana ka nanome voninahitra an'andriamanitra, ary natoky indrindra izy fa izay nolazainy dia hainy hatao koa. Hain'andriamanitra tanterana tokoa ro mpiainonamana izay nolazainy. Ny tsy mbola fahasitrana ny aretinao io, ny tsy mbola fivahan'ny olana eo aminao io dia tsy midika fa tsy hainy manao izany, fa ho avy tokoa ny fotoana izay anatanterahany ny teny fikasany aminao. Raha izay ary ny amin'ilay mpanome fanantenana dia ahoana kosa ny amintsika izay iantefany ireny fampanantenana na teny fikasana ireny. Misy lalàna voajanahary tsy azo hidivirina dia ity izany: misy fepetra avokoa ny fahazoan-javatra na dia ny zavatra maimaim-poana aza. Hoy Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely tamin'ny alalan'ny mpaminany Isaia: raha manaiky sy mankatoy ianareo dia hihinana ny vokatsoa amin'ny tany, fa raha mbola mandasy miodina ihany ianareo dia ho lavo ny sabatra, fa ny vavan'i Jehovah no efa niteny. Isaia toko voalohany andinin'ny fahasivy ambin'ny folo. Ny fampanantenana rehetra izay nataon'Andriamanitra ao amin'ny teny dia arahana fepetra hatrany. Tsy inona izany fa araka ny teto dia ny fanekena sy ny fankatoavana. Tsy izany koa ve no mba ataon'ny ray aman-dreny sasany amin'njanany e? Raha endry tsara ianao de sinsisa sinsisa. Matetika ny tsy de heverin'ny maro zava-dehibe ny fanarahana ireny fepetra takiny mpanome ireny. Mazava tsara nefa ny tenin'Andriamanitra ray manontolo fa miara-dalana hatrany ny fanantenana sy ny fepetra miaraka aminy. Raha misy olona ray te hanome volanao dia manome fotoananao izy eo amin'ny toerana ray a sy fotoana voafaritra tsara. Tsy mifankalala ianareo ka dia asainy manao akanjo izay amantarany ianao izy. Izao nefa ny zavatra mitranga: tsy tonga teo amin'ilay toerana nefa ianao tamin'ny fotoanany fanomezana, fa nandeha tany amin'ny toerakafa, ary tsy ilay fitafinana asainy nanaovanao no teny aminao. Izy nefa niandry ianao teo amin'ilay toerana ny fanarahana, tsy nahazo ilay vola ianao dia izy ny diso. Ianao ny mamaly. Ny fampanantenana eto tany aza mitaky fepetra maiky amony zavatra ny lanitra. Mazava ny tenin'i Jesosy ny amin'ny famonjena hoy izy ao amin'ny Marka toko fahenina ambin'ny folo andinin'ny fahenina ambin'ny folo: izay mino sy atao batisa no vonjena, fa izay tsy mety mino no eloina. Ao amin'ny Malaki Andriamanitra dia nampanantena nokatra ny lanitra androtsaka fitahiana ho an'izay mahafeny ny fepetra. Andehovakaitsika izany Malaki toko fahatelo andinin'ny fahafolo. Malaki toko fahatelo andinin'ny fahafolo: entinareo ny fahafolokarena rehetra ho ao amin'ntrano firaketako mba hasikanina ao an-tranoko, ary izaho toetra amin'izany aho ho Jehovah Tompony maro, raha tsy hovoako ny varavaran'ny lanitra ho anareo ka ampidinako fitahiana manana ambiampy ho anareo. Ity koa misy teny fikasany iray momba ny fotoana: mario tsara ny fitahiana sy ny fepetra miaraka aminy. Isaia toko fahenina amin'ny dimampolo andinin'ny fahenina sy fahafito. Isaia toko fahenina amin'ny dimampolo andinin'ny fahenina sy fahafito: ary ny hafa firenena izay efa manaiky ho an'i Jehovah mba hanompo azy sy ho tian'i Jehovah mba ho mpanompony, dia izay rehetra mitandrina ny sabata ka tsy manao azy ho tsy masina sady mitana ny fanekeko, dia ho entiko ho any an-tendrombohitry masina ka mpifaliako ao an-tranoko fivavahana, ny fanatitra hodorany sy ny fanatitra hafa latsadra dia ankasitrahana eo ambon'ny alitarako, fa ny tranoko atao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Ny lalàn'Andriamanitra dia tsy tokony ho heverintsika ho toy ny didy maneritery ny fiainana, fa tokony ho heverina ho fomba fiaina izay azahoan'Andriamanitra mandrotsaka ny fitahiny amintsika. Ity koa mbola misy fihetsika tokony hananan'izay miandry ny fahatanterahan'ny fanantenana sy ny famonjena. Fitomaniana toko fahatelo andinin'ny fahadimy amby roapolo sy enina amby roapolo. Fitomaniana toko fahatelo andinin'ny fahadimy amby roapolo sy enina amby roapolo: tsara Jehovah amin'izay manantena azy dia amin'ny olona izay mitady azy. Tsara ny miandry ny famonjen'i Jehovah amin'ny fanginana,
tsy mahasoa ny mitabataba sy ny tsy faharetana eo ampiandrasana ny famonjen'andriamanitra. Andeha ataontsika indray mijery ireo fampanantenana lehibe efa tanteraka sy tsy mbola tanteraka ao amin'ny tenin'andriamanitra. Ny lehibe indrindra amin'izy ireny sady ankinan'izy rehetra dia ny fampanantenanany amin'ny mesia, tsy izany fa jesosy. Anjato taona talohany nahaterahany no efa nampanantenen'andriamanitra ny fiaviany sy ny asa ataony. Tonga tokoa izy nanatanteraka ny asa nanondrahana azy, tanteraka tao aminy fampanantenana hafa rehetra, ohatra ny famelan-keloka, ny fanasitranana ny vatana sy ny saina ary ny fanahy, ny fampanantenana fiainana avy amin'andriamanitra, ary na dia ny maty aza dia natsangany. Faly ny vahoaka ary resy lahatra ny maro fa izy tokoa no ilay mesia nampanantenaina. Izy no ivondrona ny fampanantenana sy ny teny fikasana hafa rehetra, indrindra ireo mbola tsy tanteraka. Anisan'ireny fampanantenana efa tanteraka sy mbola ho tanteraka ireny ny fanomezana ny fanahy masina zay hitanao amin'ny Jaona toko faefatra ambin'ny folo, ny fiainana mandrakizay Jaona toko faenina andininy ny fafito ambin'ny efapolo. Jesosy no manatanteraka ireo teny fikasana nataon'andriamanitra. Ny faratampony amin'ireny dia ny fiavian'ny fanondrony izay ho fahafenoany ny fampanantenana sy ny teny fikasana rehetra. Hoy izy ao amin'ny Jaona toko faefatra ambin'ny folo andininy ny fahatelo: ary raha andeha hamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo any amiko, ka izay toerako no hitoeranareo koa. Miandro fiverenan'ny fanondrona io isika. Tsy maintsy ho tanteraka izany tahaka ny nahatanterahan'ny teny fikasana hafa rehetra tany aloha. Hanomboka amin'izany ny fiainana mandrakizay tsy misy fahoriana intsony. Efa teny fikasana rahateo koa izany. Mahafinaritra ery ny tantarany Isaia sy Jaona n'izany ao amin'ny bokin'izy ireo. Azo novakiana ohatra ny Isaia toko fahadimy ambinipolo sy enina ambinipolo sy Apokalipsy toko faraky amin'nyroapolo. Kanto loatra ny fitantarana ka atao tsy andro ny fotoana atanterahany izany. Hoy ny apôstoly Petera raha miresaka ny amin'izany fanantenana mahafinaritra izany izy: sady manantena ny mampafaingana ny avian'ny andron'andriamanitra izay amay sy alevina ny lanitra ary andory sy ampiempo ny tenany zavatra rehetra. Kanefa isika araka ny teny fikasany dia manantena lanitra vaovao sy tany vaovao izay hitoeran'ny fahamarinana. Ho avy tokoa izany andro izany ary azo atao ny manafaingana azy. Ry mpiaino namana, izara roa ny olona amin'io fotoana fiverenan'i Jesosy fanondrona io. Misy ho faly satria tanteraka ny fanantenany. Izy kosa ny tokony olona ray hafa izay ho diso fanantenana, ho loza ho azy ireo ny fahatanterahany teny fikasana nataon'andriamanitra. Andeha isika hiezaka amen'ny fepetra taky ny fampanantenana famonjena izay tsy lavitra antsika fa efa nomeny ao amin'ny teniny ihany. Engana izasy ianao mba ho anisan'ireo izay ho ravoravo rehefa miverina Jesosy ka ho afaka hiantsoantso hoe: indro andriamanitsika izay nandrasantsika mody antsika, indro Jehovah izay nandrasantsika, ko aoka ho faly sy ho ravoravo amin'ny famonjena isika. Isaia toko fadimy ambyroapolo andininy fahasivy. Izany no faniriko ho antsika tsirairay avy. Amen. Oh,
feon'ny fanantenana. You are listening to Adventist World Radio, the voice of hope. Dia misaotra an'Andriamanitra indray isika tafahoana ao anatin'ity fandarana feo ny mpiaino ity. Amin'ity anio ity dia manana mpiaino anankiray isika izay mivahiny ato amin'ny studio ny radio adventista manero an-tany amin'ny sampana teny malagasy. Ny anaranao tompoko? Madame Malala. Tany ampianarana aloha dia Malala, dia nampianatra dia mbola mademoiselle dia mademoiselle Malala. Zao zany zao madame Malala. Efa renympianakaviana dia afantaran'ny olona be dehibe anaty hoe neny neny arosoa avy amin'ny anarako avokoa izany rehetrazany. Tsetsatsetsa tsy aritra ny laza amintsika mpieny fa izy dia mpampianatra tamin'ny mbola kely. Firotoana lasa moa izay mbola mademoiselle izy tamin'izay, an mademoiselle Malala? Tsy haiko tsony hoe tamin'ny firotoana lasa fa dia efa tany amin'ny 73 tany any nanomboka tany amahitsy. Ia, tena mbola kely a tamin'izay, an mbola nianatra tany amin'ny EPP, mbola zaza mihitsy. Dia matsiaro ny fampianarana nataonao. Tsy tonga amin'izao toeran'izao raha tsy nisy an'izany mpanabe izany, dia sorana sady Andriamanitra tonga eto izy hijoro vavolombelona mikasika an'izay nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainany. Marobe moa izany tsy tambo isaina nandritra an'izay taona lasa rehetrarehetra izay, ny soa ny fitahinana rotsaka Andriamanitra, ny zavatsarotra nandalovana ohatrany hoe arakaraka ny nisy zavatsarotra koa ny nahitana tena nahitana an'Andriamanitra. Fa sationa ny anankiray izany no tantaraiko eto.
faraparany tamin'ny 5 janoary 2023 nanana mpanampy izay a zany tamin'ny io andro io zany a andro lady io 5 janoary de tonga tapaka tao ohatranay ny anadany sy ny anadandreny nilaza hoe alainy le kialakely fa misy maty araka nilazain'le zokiny zany de hoe anadandreniny a no maty de tsy maintsy entina mody io mpanampiko io volatiana moa zany ny anarany tonga de stresse be a satria nalahelo be a hoe isaraka aminy tena tsy foika izy koa tsy mahafoy ah mihitsy nefany a tsy afaka nanoatra fa tena lasa zany izy tamin'ny andro iny voalasa izy a voalasa kelikely de lasa zany nanao ndrarahany rehetra tao an-trano de nanomboka tao anatin'la fotoana tena sahirana mafy iny a tsy zatra nanao tsony fa tena na vitan'la zavatra rehetra la kelakely de tao anatin'izay ko nisy anjo avy any amin'ny zanako io zanako io zany a dokotera any soavina andriny izy amin'izao fotoana izao de miantso ah izy misifosifo be izy miantso ah tamin'izay fotoana izay de hoe neny a neny fe afaka manampy ah afaka manampy ah ve neny manampy amin'inona hoa gaga be a afaka manampy ame volana ve neny fa misy zavatra maika be mihitsiny a tsy maintsy ataoko momba ny fianarako vola be zany le izy satria ny lazainy a hoe 8 000 ilaiko androany any le izy tena ilaiko aiza koa any hoetako n'izany tapitapika eo fa nga misy vola koa atao trano inona ho ary zany tsy voazavany tsony le izy fa de le hoe maika be ozy izy a anaovako inscription le izy fa nisy fianarana tena mahaporitra ana efa ela be mihitsiny a tiako mba ho atao nefany a tsy nety tanteraka mihitsy le izy satria isaky ny anao an'le izy a de feny foana la inscription feny foana la inscription de zao ozy izy tapitapaka be fa nandeha tany ozy izy mamanytsiry tsiry moa zany anaran'ny vadiny de rafozany zany io io mpanao ny dosiany de mivezivezy any amin'le toerana karakarana ny dosiany isan-karazany io ramato io zany a mpijery an'le zavatra ilainy izy zany efa namoy fo hoe tsy anao n'io zavatra io tsony de nefany a tsy hai nandran'andriamanitra le ramato le rafozany fa nandeha tany tapitapaka tany tamin'io fotoana io a tonga de niantso la professeur atao amin'ny fanaovana inscription tonga de niantso an'le zanako jessica moa zany anaran'la zanako de niantso azy hoe misy la inscription afaka misoratra anarany anao a raha vonina amin'ny vola 8 a amin'ny dosie rehetra ilaina de tonga ianao de mianatra raha pitso latsinainy zany io ny andro nefa laty tamin'io izy zany eo anatin'la fotoana tokony hiasana de efany a teo zany izy de nikorapaka nandeha tany amin'la toeram-piasana any amin'ny hôpitaly hitady n'la mi io mi io zany a médecin inspecteur angataka lalana aminy amin'ny fahany manao an'io zavatra io de izy koa tsy manam-bola tsony teo aloha zany izy mba nanam-bola ihany fa zao tsy nanam-bola tsony mihitsiny izy a satria nisy an'la fifindrana foana zany a tapitapoka avy any mandivato a nakao Miaranarivo de tonga tao Miaranarivo indray a de tao indray aloha nisoka tao nanofa trano de rehefa nanofa trano tao a le tsy nety indray le trano nofana de tsy maintsy nifindra trano hafa le mpitompotrano tsy nanaiky fa tsy maintsy naloha vo niditra kelikely tao de nandofa trano de zao indray nifindra ny déplacement zany ny atohana foana de za zany efa tsy miditra ny loako tsony hoe inona zany le izy a tosersao de mba risoriso zany tsisy risoriso zany rineny a resaka inscription io fianarana efa niriko hatramin'ny elabe io de zao izy mba misy a fa raha misy afaka nampinineny anaha de mba ampinjeo a aloha de teo a zany de ao anatin'la korotana ao anatin'la trano a nylozan'la kelakely ompanaovana ny sakafo mihitsiny a tonga de navela daolo ny zavatra rehetrarehetra de lasa nandeha nieritreritra kely ary zany hoe
ay misy vola kely piany any amin'ny banky any atỳ mahazo moa zany fakako an'la vola de ny eritreretiko zany hoe ahoana zany ny akarako amin'iny lalana iny za zany tena ao anatin'la reraka be sa stresse be tamin'la kelakely tena mpio andriamanitra ahoana zany inona ny ataoko de nytoloran'andriamanitra saina hoe aza mandehany mahazo fa mandehana ny tanymena de tonga de niomana de nandeha ao zany reratsaina rerabatana tsy de mazava amiko akory la zavatra resahan'la zanako a de zany efa tsy maintsy mandeha hoe amonjy anazy hitady an'la vola za koa anatin'izany matahotra hoe aka vola be zany de nefany atsy natsinandeha ohatrandreny hoe baolina mikodidy ireny a eny an-dalana ty zany ny zavatra anankiray tena mba tiako ampitaina amintsika hoe le teny fikasan'andriamanitra fa hatramin'ny fotoana nahitako nyity teny fikasany ty efa elabe de elabe de elabe lasa am'izao fotoana zao zany malaza mihitsy ny teny fikasany io fa tami'izay zany a nisy zavatra nalehako de hitako le teny fikasana ao amin'ny oabolana toko fahatelo andiny fahadimy sy fahenin'iny manao hoe matokian' jehovah ny fonao rehetra fa za miankina amin'ny fahalalanao manaiky azy amin'ny alehanao rehetra fitsy andamina ny lalanao de zay zany fikirako mafy tamin'andriamanitra hoe ianao zany andriamanitra no andamina ny lalako de rehefa tonga ao an-tsaiko zay de tamin'ny lalako rehetra tokoa de tonga de naka vola tao a de alaina tsy kelikely moa zany le satria 200,000 riary any no mipoitra eo amin'la grand de alefako le izy de inefatra naka ary zany avy eo de tapitra le izy tsy navelany naka ntsony a de nyteneniko le gardien hoe fa hoana koa satria ny eritreretiko zany hoe tsy ho ampy ty volo ity fa mbola isy vola be koa andefasana azy alefa amin'ny amy vola nefa tsy nety tsony a tsy mahazotsony ianao neno izy izy fa tsy maintsy amin'ny fotoana manaraka indray ianao a vo afaka manao an'izany de lasa zany nandeha de ny asa saina be a andeha any amin'la toerana andefasako an'la vola ahoana re zany tompo anao taoko a aiza no hita vola andefasana an'ity satria tsy mitondra tsy mitondra vola koa ataotrany fa le de maika andeha fotsiny le toerany nefa somary lavidavitra n'le amin'ny vola andehanako a somary mbola misy ditongotra kely indray makany aminay de teo zany ny asa saina be aiza raha ny atako vola aloloha anytaniako ato amin'la fandefasako vola ato a ianao ve tsy nanana hevitra mihitsy hoe mba mivavaka ao atenatenan'izany fotoana zany tao anatin'izany rehetrarehetra zany a de tena hoe nivavaka nangataka tamin'andriamanitra foana hoe inona ary no ataoko satria ao anatin'la fahasairana -tsaina zany ianao de tsy hitanao mihitsy zay zavatra atao de tsapanao mihitsy ny hoe tsy misy amonjy anao fa tsy andriamanitra irery any na de tsy mahateny ara ny vavako a de ao tsaiko eo zany a mangataka tolosaina amin'andriamanitra foana hoe inona ary zany no ataoko hoe aiza anao lehako de ahoana no ataoko le fotoana efa mandeha satria efa miariva le andro de raha mbola ody any an-trano a amin'ny vola ihany koa idy de nanontany tao aloha zany hoe amin'ny firikanareo no mirava de hoe amin'ny dimy sasany izy de nijerevako zany nylerako de mbola nisy fefakadiny de lasa ny azakazaka nandeha tany an-trano naka vola nandefasana an'la izy de misaotra an'andriamanitra lehibe zany fa lasa zany le vola fa nitantara tamiko koa le zanako ny zavatra nanjoary nandritra niny alahady iny araky malahadi ny andro moa zany atao hoe nampivarotra ary be dabe ny tsy mifo mihitsy de na kredi ara de sahirana le zanako nefany a izy a tsy maintsy miantso sady mandeha any amin'la médecin inspecteur mivavaka hoe andriamanitro atofo mba mahita ny maia jesosy io de nisaotra an'andriamanitra izy aloha hoe tonga de hitany tao tokoa ny médecin inspecteur médecin inspecteur tsy hitakitanao zany a indrindra andro lahady eo amin'ny toeram-piasana fa tetena hoe ny ainy vavaka andriamanitra de nahita azy tao de nefany a misy dossier tsy maintsy atao izy izy ny mai ianao tsy maintsy manao an'izao tsy maintsy mankany miaranarivo ianao mametraka nyity zay ianao vao mandeha fa tsy mahazo mandeha fotsiny amin'izao ianao fa tsy maintsy manao an'izao ianao manao an'izao ianao ianao koa tsy mahazo mandeha fotsiny a raha tsy mahazo alalana amin'ny médecin chef médecin chef a tsy ao amin'ny toeram-piasana amin'ny fotoana io
de ny antso ny médecin chef indray le zanako, de tsy mandray telefonina indray izy, mivavaka mafy, de nandray ihany le médecin chef. De natahotra ny médecin chef io koa izy hoe ahoana indray zao ny réaction ny médecin chef io fa tsy asa zany. Nefany a de nisaotra an'Andriamanitra lehibe fa ataovy fa tsy maninona, soanao zany. Nahasotra ny tamin'ilay médecin chef izy de faly be mihitsiny, fa nefana izany ary mbola sasaina be indray le hoe mbola ho any miarinarivo. Nefany a io izy a tsy maintsy andehany latsinainy maraina amonjy an'la fianarana. Sy tao-tsainy ve ny hoe rehefa nivan'Andriamanitra ny vaaolana tamin'ny vola, nivan'Andriamanitra ny tany amin'ny médecin inspecteur, nivahana koa ny tany médecin chef a, de ho azon'Andriamanitra vahana foana koa ny sisa. Ye, mamety ny fikasana azy foana. Ianao a fataro tsara le teny fikasana ameko anao, fa ao amin'ny Filipianina koa nge misy an'le hoe toko faefatra andinin'ny fahenina sy fahafito iny koa. Filipianina toko fahafito aza manana inona na inona foka ny fivavahana sy ny fifonana mbany fisaorana no entinareo mangataka ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary ny fiadanan'Andriamanitra zay mihoatra noho ny fahalalana rehetra no hiary ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Jesosy Kristy. Naverinao tamin'izay de eny ory izy rineny, fa tena edikao mbavaka mafy zay ory izy, miaraka mivavaka, miaraka mandohalika mihitsy zay mianaka mivavaka. Any izy mivavaka ianao aty mivavaka. Ia, de noho ny fitantanan'Andriamanitra mahagaga ihany koa zany a, de na de tao anatin'ny fahasairanana be ara le zokiny tamin'io fotoana io, de nataon'Andriamanitra namonjy azy. Tena tsisy rena mihitsy le zokiny tamin'io, fa misy varotra ataony, nefany a dia saika hoe tsy azony akoryny, saika tsy azony akory, a izy todisoa, a izy todisoa. De kantro izy rineny, iny fampotra ihany izy, tonga de ny samborika hoe ataovy ty, ataovy iny any ty, fa tena ilaiky maika. Nataony ozy izy le izy na inona n'inona fahasairanany a, vitany soma tsara le zavatra tokony andehanako ny miaranarivo, de vita daholo zany le zavatra ny tena hoe tsy maintsy napetraka rehetrarehetra. De rain'Andriamanitra fa tena fitahina tsy nisy tahako izany no nataony. Lehibe Andriamanitra ho a, tsy misy lehibe mihoatra an'Andriamanitra. De isaoran'Andriamanitra amin'ny zavatra tahaka an'izany a, isaorana indrindra madamy Malala ny tsorovavolombelona. Ny lesona azontsika raisina avy amin'izany a, de hita be ny maha-olona antsika eo amin'ny fiainana. Na de efa fantatra zao hoe miaraka amintsika Andriamanitra, de mbola mifangaro fitaitainana foana ny fiainana. Hita mihitsy hoe mamaly vavaka izy a amin'ny dingana rehetrarehetra izay lalovana tamin'ny zanakao, dia Andriamanitra hitahanao a, ry hita mandrakariva ny ankonanao a. Azadino ny tantanan'Andriamanitra ny fiainanao sy ny fiaina ny ankonanao tamin'ny lasa. Anampy ianao zany a mba hanana fanandramana tsaratsara kokoa hatrany eo amin'ny fiainanao, amin'ny fiarahana aminy amin'ny hoavy. Inona no teninao farany? Mankasitraka indrindra mese elian. Tena faly a afaka nanao an'izay fijoroana vavolombelo izay. Misy fotoana ianao na de eo ny teny fikasan'Andriamanitra, ny fikitra matoky an'Andriamanitra ianao a, fa rehefa tena tratra ianao a de tonga foana le zavatra mampatahotra, tsy afaka matoky tena koa e. Azadino fa mpamorona antsika Andriamanitra, izy ny mpamorona sy mpahary antsika. Tsy misy zavatra tsy hainy atao, na mpisiny misy tao anatiny tsy misy izy. Manantena sy mino aho fa ahita faombiarana ny tsirairay azy, ahita fampahirezana tamin'izay fijoroana vavolombelona kely nataoko izay a, ary mba hitondra famonjena ho an'ny olona marobe ny izany. Amenina dia misaotra indrindra madama tamin'izay fijoroana vavolombelona izay, hinoana tokoa fa andraisany rehetra lesona izany ary tafita ny afatra. Misaotra tompoko. Sotra tompoko. AWR telefony 033 37 106 13, 034 06 787 62. Thank you.
vony vato. Teninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Asaina ampitiavana ianao anaraka ny toyny fianarantsika momba ny fieremana. Miaraka aminao eto ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Ndretsikivy. Hitantsika teo aloha fa fahotana tahaka ny fahotana rehetra ny fieremana dia ny faniriana anana zavatra tafahoatra. Ahoana tokoa moa no ny andohan'ny fahotana? Manome fanazavana momba izany ny Baiboly. Naniry anana zavatra betsaka Lusifera. Naniry azo fahefana sy voninahitra be dehibe izy. Nitsiriritra ny zavatra izay ihany Jesosy rery ihany izy. Alàn'Andriamanitra sarona amin'ny alalan'ny Isaia fa niherina Lusifera tany an-danitra.
ahoana ny natonga izany fihetsiny izany ho lasa fahotana? Andeovaka itsika ny nataony ao amin'ny Isaia toko fefatra ambin'ny folo andinin'ny faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fefatra ambin'ny folo. Isaia toko fefatra ambin'ny folo andinin'ny faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fefatra ambin'ny folo. Endre latsaka avy tany an-danitra ianao, ry lay fitarikandro zanaky ny maraina. Voakapa enjera amin'ny tany ianao, ry lay mpandripaka firenena. Ary ianao efa nanao anakapo hoe, any an-danitra no iakarako. Ary ambonin'ny kitan'Andriamanitra no anandratako ny seza fiandrianako, dia hipetraka eo an-tendrombohitra fivoriana any amparany avaratra. Hiakatra ho any amin'ny havoanan'ny raona ka ho tahaka ny avo indrindra. Izao no teny nalaina tao amin'ilay boky manao hoe Patriarika sy Mpaminany. Takila fahasivy no soratan'ilay mpanoratra kristianina Ellen White. Patriarika sy Mpaminany takila fahasivy. Hoy izy, tsy afa-po tamin'ny toerana mahafolohan'ny anjely azy izy, fa sahany tsiritra koa na dia niaja mamboninahitra aza izay miendrika atolotra ny mpamorona samy rery. Tsy mba nampirisika ny vahoaky ny lanitra anao an'Andriamanitra ho anytokana mendrika ivavahana sy ankatoavina izy, fa nataony kosa izay hitiavan'izy ireo azy sy anompony azy amin'ny toetra mahatoky, ary na dia nyvoninahitra nomenyilay tsy manapetra ho an'ny zanany ho tombontsoany izy io manokana aza, dia sahainy ny tsiriritina. Manao hoana ny fananaran'ny Paoly ny amin'ny fieremana ao amin'ireto andininy reto? Iarahantsika mamaky izy ireo. Efesiana toko fahadimy andininy fahadimy. Efesiana toko fahadimy andininy fahadimy. Fa fantatrareo maromarina fa samy tsy manana lova eo amin'ny fanjakan'i Kristy sy Andriamanitra, na ny mpijangajanga rehetra, na ny olombetaveta, na ny olona mierina mpanompo sampy izany. Inona koa nylazainy eo amin'ny Kolosiana toko fahatelo andininy fahadimy. Kolosiana toko fahatelo andininy fahadimy. Koa vonoy ny momba ny tenanareo izay ety an-tany, dia fijangajangana, falitoana, fireta-po, fanirin-dratsy ary fieremana, dia fanompo-tsampy izany. Ambaran'i Paoly eto fa ny faniriana anana mihoatra noho izay omen'Andriamanitra antsika dia fahotana tahaka ny fanompo-tsampy. Tsy ilay Andriamanitra mpamorona intsony ny ankofana fa ny zavatra ny foronina. Noho izany, tsy tokony haniry zavatra izay tsy tokony hananantsika isika. Raha maniry mafy azo zavatra isika dia ampihena ny fanompontsika an'Andriamanitra ny fahazahoana ireny zavatra iritsika fatratra ireny. Mety tsy ho nahalala Lousifera fa ny fanirin-dratsy tao aminy dia hiteraka olana. Mety ho tratra an'izany koa ny isika. Ilayntsika ny makato ny didi fahafolon'Andriamanitra manao hoe aza mitsiriritra. Izao no dikan'izany amin'ny teny hafa. Tsy haka ny zavatra ny hafa ianao na inona na inona izany. Io didy io ihany no didy izay natao hifehezana ny saintsika. Ny fankatoavana azy dia anakana antsika tsy andika ireo didy hafa. Inona koa no mbola lazainy reto andininy reto ny amin'ny fieremana? Timoty voalohany toko fahaenina andininy fahaenina sy fahafito. Timoty voalohany toko fahaenina andininy fahaenina sy fahafito. Fa misy tombony lehibe tokoa ny toe-panaharaka an'Andriamanitra omban'ny fiainenana. Fa tsy nitondra na inona na inona ho amin'izao tontolo izao isika, sady hita fa tsy hahatondra na inona na inona hiala. Filipianina toko fefatra andininy faraika ambin'ny folo sy faharoa ambin'ny folo. Filipianina toko fefatra andininy faraika ambin'ny folo sy faharoa ambin'ny folo. Tsy filanjavatra nefa no anaovako izany, fa izaho efa nianatra tsy herina na manao ahoana na manao ahoana. Malala hetry aho ary malala hitombo, na aiza na aiza ary na amin'inona na amin'inona, dia efa nampianarina ny ovoko sy onoana ary anambe sy alahelo. Fantatsika rehetra ne izany fotokevitra kristianina izany. Firy nefa no efa mivelona araka izany? Tsy mbola samy mitady ny azy ve ny ankamaroan'ny mpanaradian'i Jesosy? Ireo fanontaniana ho eritreretin'ireo no isarantsika androany. Manasanao mbola anaraka ny toy ny fianarana ka leba ndretsikivy mpiara-mianatra aminao. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.